Ary ilay fanontaniako marina anie mbola tsy novalianao e. Zay indray le vao maka aina kely ny olona dia tsy hitanao ve za mijery baolina io e. Otry. Ka valio any ilay fanontaniako e. Fanontaniana inona indray zao zany? Tsy hitanao ny olona zany isaka mijery inona indray zany fanontanianao zany? Isaka mijery baolina ihany ny olona vao ataonareo an'izao tsy azoko mihitsy. An'iza ilay silipo tao anaty tôbily iny? Fa inona koa nefa ny isavazavanareo any anaty tômobile any e? Valio ny fanontaniako, an'iza ilay silipo tao anaty tomobile iny? Silipo saika anaovako cadeau d'anniversaire anao iny, tsy hitako, surprise ataoko dia efa nafeninao, afeninao ary izy mbola misy misikotra anareo ah, teo vehivavy teo no tia savasava mihitsy tsy azoko. Zaza lainganao aho an! Tsy hiteny anao! Ka na ho teneniko anao ary ange marina ianao tsy hino akory e! Ka teneno ary e! Teneno! Ho zakanao nefa raha ho teneniko. Ka teneno e dia miara hitantsika eo. Teneno. Teneno a! Tena efa tsy tsaika tsy tena anao an'ity ihany aho fa ianao moa izany misisika dia tsy maintsy ho teneniko. Hitanao le superman le mpanao film le maniditsidina ireny? Superman iza? Tena olona zany kay. Zany raha tsy fantatra. Za iny, za le manao slip menamena ivelan'ny pataloha le manao film iny. Zaza ninianao an! Nareo tsy zany nge teneniko anareo nareo vehivavy n'inon'inona lazaina diso foana zay za zao le superman manao le slip menamena iny tsy manaiky ianao sao de heverinao inona no andingako anao amzany. Heverinao fa mianiany aho. Ny ahy madio ny saiko ny ahy koa ny ahy madio ny saiko. Hum. Sady zany foana koa ve ny thème resahana inona ary karaha thème hoe thème hafa indray nanaovana ady fa zany foana ve ny thème Ny ady atao ny ady atao eo nga tsy mahita thème. Tairo ary e! Tairo. Miova thème tsika. Iza le sipa nandefa message anao vao teo? Sipa iza zao zany? Za tsy mahalala an'izany ah. Fa modianao fanina daholo zany ny fanontaniako rehetra rehetra? Ovay indray aloha ka zany efa thème efa natao koa zany sipa zany, ovay hafa fa tsy zany fo raha tsy sipa ve de Raha tsy le vehivavy mandefa message ve de de zany silipo zany indray zao thème vaovao zao zany. Tsy aleoko miverina amle adina resaka silipo raha zany resaka sipo zany efa mankaleo be. Ka inona indray ary ny thème proposer-n'lah e? Ndao angaha zavatra hafa indray tsika sy anao tsy miady fa ohatra hoe manao thème miady tsika sy anao fa miady aman'olona indray. Ara mijery baolina kely aloha. Zany zao zany zao zavatra tsara mihitsy zany. Mijery baolina. Fa aza adinon'lah ihany mamaly an'ilay fanontaniako teo avy eo an. Tsara foana foana ndana aloha ndana ndana. Ah, aka tsika hiova thème tsika dia iny tsy adino satria mbola tsy voavalina ao iny. Inona anefa izany resaka silipo izany raha ajanona any fa efa fantatrao ny valiny. Ah, ka tsy mino an'ilay valiny ako. Za le superman. Ah, za zany tena varotanao mihitsy ah. Inona e? Na hijery baolina aloha dia raha amin'ny manaraka miresaka thème silipo. Hiady foana ve isan'andro zao sady thème efa natao daholo ny adintsika. Hum, marina aloha izany. Indray hitanao sao iza izany Ronaldo izany? Nga tsy milalao amin'ny Barea iny? Nareo koa tsy hita ihany ko. Ady tsy mety aminareo, baolina tsy mety aminareo. Tany angaha mahandro vary fa. Tsy azoko mihitsy. Rehefa mba hoe hiaraka hijery baolina zany sa tena hoe hila ady mihitsy zany. Tsy hoe miady anie fa baolina. Ronaldo ara dia davinareo any amin'ny Barea. Ka tsy mahay aho ko ataoko ahoana ary. Za ary mba manontany. Io no mamezivazy kely fa tsy azafady. Silipo menamena, aiza no tsy ahafantaranao fa zany superman.